Fotoana te tsy maibahoaka ivadikosan'ny fianakaviam-behin'ny mafana, fotoana izay niarahany izy ireo ny korana, niarahany ireo zanaky ny faritra ny fampiarabahany keo noho ny fatratrarana ny tetoana vaovao ity. Vorolanina omaly dia ny maibahoaka ivato ny fikambanana mafana na hamanany ano faroinsy namorina nandritra ny lanonana fifampiarabana tratran'ny taonany taranaka. Zava-dehibe tokoa ny fotoana toy izao araka ny nambaran'Andriamatoa Manantsoa Victor, ministra hamisahana ny fifandraisan'ireo andrim-panjakana sady filolevitry ny fikambanana mafana. Androany moa ny andro natokana hanaovana ny hoe chaque andro amin'ny zanaky ny manangano farony ary namorona izay ao anatin'ny vativavy fitovinany. Izay maha hoe fitovinany amin'ny atanolo indrindrindrindra. Manangano farony namorona dia amin'ny ilany tapany avaratra amin'ny atanolo. Mazava ho azy fa sy atao fatany ny zavatrasaran'izao fa lova natao ny razana ary lova sara, lova soa, satria hatramin'izay dia misy natao hoe fatora mpiavanana. Naneho ny fijerin'ny toetra raha-pirenena ihany koa ny filohan'ny fikambanana mafana Andriamatoa Robustin. Faly dia tena faly zahay a, satria magnatrika an'izao fotoagna natokana ho fiarabana tratry ny taogna zao a, Andriamatoa ministra mivady sy ireo depute voafidy tamin'ny faritra igny, ary zany misy ny fandrinay a mba ho isy ministra foana amin'igny faritra misy anay io a, na iza fitondrana eo na iza fitondrana eo. Ary amin'izao fotoana zao moa quatrième république de zahay a dia maniry raha ohatra ka hoe mba ho isy ministra foana avy amin'ny faritra. Nanamarika ny fotoana ny hetsika fialaham-boly izay nahafahan'ny taranaka ny fanakalo sy ny faly, teo ihany koa ny fiaraha-misakafo. Isika rehetra dia ifaliana eto Mahamandrakariva ary